Araka ny sary famantarana hitanao teo dia ny météo indray no arahanao amin'izao alina izao ka dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any izay aty ekipan'ny météo malagasy. Raha momba ny toetr'andro amin'izao dia mbola alizay hatrany no mandrafitra ny toetr'andro ka somary matanjaka io alizay io ary io no mahatonga ny somary mandrivondrivona daholo saika manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Ka toy izao ary no mety ho toetrantsika rahampitso. Raha ny maraina dia hita orana tandrifin-drahona tsika amin'iny Sava sy Analanjirofo ary ilany atsinanan'i Sofia iny. Tahaka izay koa izany aty amin'ny atsimo atsinanana sy ilany atsinanan'i Orombe iny. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona ary ho hisy herika mihitsy izany amin'iny Vakinakaratra sy Amoron'i Mania iny. Faritra sisa moa dia fandimbasan'ny rahona sy masoandro fa ho lalovan'ny rahona indrindra amin'iny faritr'i Menabe iny. Toy izao indray ary izany ny tolakandro. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifin-drahona malefaka hatrany amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny, izany hoe aty amin'ny Antalaha mipaka ka hatraty Taolagnaro aty. Amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona hatrany ary ho hisy herika izany indrindra amin'iny Alaotra Mangoro iny. Faritra sisa moa dia ho maina na hifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro hatrany. Raha izay ary ny toetr'andro rahampitso, mety manahoana ary ny maripana? Ny maripana izany dia eo amin'ny dimy degré celsius eo ny aty Vakinakaratra, sivy ny Antananarivo, 12 ny aty afovoantany aty. Raha ny tolakandro indray dia tsy dia nahitana fiovana firy ny maripana fa saika amin'iny avaratra andrefan'ny nosy iny hatrany no mafana izay mihoatry ny 30 degré celsius fa ny aty afovoantany moa dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo hatrany. Toy izay indray ary ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto raha ho any hikasa ho any nareo. Ny any Milan sy Paris izany dia ho maina ny andro, any Johannesburg hibaliaka be mihitsy ny be masoandro ary any Nairobi sy Bangkok dia hisy orana tandrifin-drahona malefaka. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia saika ahitana orana daholo izy ireo, izany hoe Port Louis, Seychelles sy Comores izay ahitana orana tandrifin-drahona malefaka. Any Saint Denis no ho maina ny andro. Izay tompoko ny afo atolotra amin'ity alina ity fa manome anareo fotoana tahaka izao indray. Veloma tompoko.